Sy ny ray aman-dreny ara-drazana avy amin'ny distrikan'Ikongo dia mangataka koa izahay ny mba hampitambarana ny distrikan'Ikongo ho ao anatin'ny faritra Fitovinany satria mba mizara telotelo ny distrika amin'ny faritra vaovao Vatovavy no sady ihany koa akaikaiky raha ampitahaina amin'ny halavirana mankany Mananjary ny mankaty Manakara. Ka io zany enina ny distrika zany ao anatin'io faritra Vatovavy Fitovinany io. Ka raha misaraka roa izany dia tokony hanana telotelo zany. Dia mba Mananjary Nosy Varika Ifanadiana zany ny any Vatovavy, dia Manakara Vohipeno ary Ikongo no any Fitovinany. Zay zany no mahatonga anay mangataka eo fa misy fangatahana nataon'ireo ray aman-dreny Sy ny solontenam-pokonolona sy ny ampanjaka ary ny ben'ny tanàna 16 ao anatin'ny distrikan'Ikongo mangataka hijanona hiaraka amin'ny Fitovinany. Noho izay antony izay izany no mahatonga anay hoe manohana izay zavatra izay hoe ekenay izany, ilainay ao faritra Fitovinany ny hijanonan'i Ikongo ao amin'ny faritra Fitovinany. Fahatelo. Noho ny habetsahan'ny kaominina ao amin'ny faritra Fitovinany izay ahitana ny distrikan'i Manakara izay manana 47 kaominina sy ny distrikan'i Vohipeno izay manana 21 na 21 kaominina ka rehefa atotaly ireo izany dia manome 68 kaominina Ny faritra Fitovinany dia mbola mangataka ihany koa izahay ny hamoronana sy ny hananganana distrika vaovao ho an'ny faritra Fitovinany ka distrika telo vaovao ao Manakara ary distrika iray vaovao ao Vohipeno mba hameno ihany koa ny isa fito izay isa masina tokoa ho an'ny faritra Fitovinany eny miaraka amin'ny distrikan'Ikongo. Ka rehefa atotaly izay rehetra rehetra izay zany dia manasa fito distrika zany ny ao anatin'ny faritra Fitovinany zany. Izay roa zany no mbola anaovanay antso avo amin'ny mpitondra fanjakana mahefa zany mba hanaiky ny fangatahana fangatahanay hanome distrika vaovao. Dia antemoro daholo zany ny ao Anamorona io. Ka izy io misy mpanao politika vitsivitsy zany izay tsy mikatsaka afa-tsy ny tombotsoany zany no manery ankolaka ny hijanonany Ny faritra Vohipinan'Anakoroka na ny faritra na ny kaominina ambanivohitr'Anakoroka ho any amin'ny distrikan'i Mananjary izany. Raha ny ara-tantara ange dia any Fitovinany mihitsy izany ny namorona izany fa noho ny fitiavan-tena ny olona vitsivitsy, mpanao politika vitsivitsy hoe itsy tsy mahavaky sehatra any Manakara izany dia maivamaivana ho azy izany mitsofoka aty amin'ny pénétrer aty eto Mananjary raha atao amin'ny teny tsotra izany dia izay no mahatonga ny hoe tady te hitazona an'io izy izany fa zahay izany efa tafaresaka Tamina cadre vitsivitsy avy ao amin'ny faritra Mananjary io izany dia nolazainy an-dry zareo tamin'izay fotoana izay hoe zahay tsy malahelo ny azahoanareo faritra fa i namorona rehefa mifampizara amin'izay tsika mizara faritra roa dia aleo handeha amin'ny tokony hisy azy amin'izay izany namorona. Izay izany ny antony nahatonga anay izany niresaka izay zavatra izay.